va io Zay izy ah. zany e! Inona ataon'iza mipetrapetraka eto e? Mba mi-relax zany anao zegny zany Hey. hafa zandry. Justin. Ahoana chérie? Ah, tonga any za rehefa fa aza matahotra e. Tsy matahotra zany hoa fa masaka angaha? Tonga any rangaha za e. Zay an. Zay fa rahariva e. E. Eny hoa, bisous e. Eh zandry. Deo. Anao moa nagnino zany anao zany niova zany. Niova ianao ah, tsy toy ny taloha. Fa inona ny blème e? Ah, tsy karaha zany filagnanao tao raha tsy karaha zegny zany ndray. Tsy azoko mihitsy nga mbola tsy kobonareo e. Ino kobona ino? Le 67 amin'ny havany e. Za miasa receveur 67 amin'ny havany e. Le 119 kobonareo rangaha. Ah, nahazo azy lery. E, za receveur Ahoana zany no rangaha. fiteninareo any am-piasana? Ka eo fijery receveur miteny. Le 67 amin'ny havany. Fa zay koa Ataovy zany- majinijinika le frère rehefa tonga aminay rangaha. Fa zany fa zay koa zany tokony efa tsy ataonao bôka zegny aminay zany fa mba tokony efa agnatin'ny bus agny fa boka anao magnano zay zavatra. Ka rehefa miasa ny olona de ohatr'izany e, tsy azonareo. Ataovy majinijinika le Ok, frère. rangaha mandany anao e. Yes, Ok, zandry zandry. Yes, zandry. Eh. Félicitations zandry zandry. Yes. Rariry. Non, receveur tsy hoe ana fa tsara ny receveur e, tsy ratsy fa efa anaovana azy fa tsy tokony hety izy magnano zegny eny. Hita kely aty aloha. Efa tsy kasika mihitsy eh. Resaka vadiny. Eh, ya. Chérie eh. Any am-piangonana koa zany le mety any anaran'i Jesoa e. Eh.